Samy mahalala daholo angamba isika rehetra rehetra any an-tokantrano any fa indray mandeha ihany ny olona miaina eto amin'ity tany ity. Izany hoe manana mission ianao, manana objectif ianao, dia vita izay dia any e, dia mandao ny tany isika. Fa tsarovy nefa ireto zavatra teneniko manaraka ireto an, aza manasaro-javatra izany mihitsy an, fa ataovy an ireto zavatra teneniko ireto an, dia araho avy hatrany ary. Voalohany ary, mety hoe misy olona alahelovanao be mihitsy amin'ity fiainana ity, misy olona tena tsy afaka ao an-dohanao mihitsy, alaivo ny findainao an, dia antsoy izy, dia teneno hoe malahelo an'azy ianao. Te hihaona amin'olona ianao, mety hoe te hihaona amin'ilay namanao ilay tsy foinao iny, teneno izy hoe za hoe mba te hihaona aminao. Tianao an ho azon'ny mpiara-miasa aminao hoe inona inona tokoa ary no tena tianao lazaina, hazavao tsara mazava tsara hatramin'ny voalohany hatramin'ny farany an, dia ho azon'ny mpiara-miasa aminao izany. Faha efatra ary e, tia olona anankiray ianao, tsy sahy manamboraka ny ao am-ponao mihitsy ianao nefa tena fantatrao fa tena hoe tianao, tena midobodoboka be amin'io olona io ny fonao, dia lazao miadana izy, dia teneno izy hoe tianao an io olona anankiray io, aza menamenatra izany fa teneno izy rehefa tena tianao, rehefa tena tsy zakanao mihitsy izany fa tena tianao izy. Farany ary e, mety hoe manana fanontaniana ianao an, izay manaraka an'ity zana-pandaharana ity, dia apetraho ny fanontanianao, ohatra hoe misy fanontanianao amin'ny olona tianao dia apetraho izany fa tsisy mpaminany mihitsy akory hoe ka hahalala hoe inona ny ao anatin'io lohanao io. Mandeha dia mandeha ny fotoana. Ary tadidio an, fa tsy misy olona mpaminany izany hoe ka hahalala hoe inona ary ny ao anatin'ny sainao io. Fa manontania raha misy zavatra manitikitika anao, misy zavatra tsy azonao fa ho valiana foana ianao.